Nanomboka androany ka hatramin'ny 3 desambra ny hetsika fahasalamana manakaiky vahoaka, iarahan'ny fikambanana fitisin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary ny OMS hitetin'ny boriborytany enina sy ny distrika navaradrano ity hetsika ity. Anampen'i Madagasikara amin'ny fiatrehana ny loza voajanahary ny vondrona afrikanina ka nanolotra fanampiana amin'ny tetina $2,000. Nomena fampiofana ireo mpisehatra amin'ny fizahantany ho fanomanana ny fandraisinareo mpizahantany ray tapitrisa ho avy hitsidika an'i Madagasikara araka ny tanjona napetraka. Falitavaraka amintsika rehetra indray ato anatin'ny fampalalam-baovao eto amin'ny televiziona Viva manatitra ny Araba toklasy tokovavy. Ny tontolon'ny fahasalamana avy hatrany no andehany ka fantsika ny fiarahana araka ny fanatsika taminao ihany koa atao anatin'iny lohateny vaovao teo iny a dia manomboka androany hatramin'ny fahatelon'ny volana desambra hitetin'ny boriborytany fahaenina sy ny distrika navaradrano ny hetsika fahasalamana manakaiky vahoaka iarahan'ny fikambanana fitia eo ihany koa ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny OMS tafiditra ao anatin'ny séjour d'activisme aloha zany ity karavanina medikal ity izay andian'ny fahatelo ho an'ny taona 2020 dia ho an'ny boriborytany fahaefatra manokana zao nanomboan'izany hetsika izany a dia manoloan'ny palais de sport Mahamasina. Ny andinindin'izay irahantsika amin'ny miaro filatsiferana eo amin'ny sarany iando Razandrehibe. Ny atomboka tamin'ny fiaratokana ny karavany medikal nanomboka tamin'ny taona 2020. Ankehitriny, hetsika 2020 no efa vita ary nitetin'ny faritra maro manerana Madagasikara ireo klinika mobila. Tanjon'ny hetsika ny anampin'ny mponina marefo mba ho afaka hisitraka atolotra ara-pahasalamana maimaimpoana. Mampatonga anay nanatona an'ity a, misy manana zazakely marary izay dia entinato. Antsy izay nytenenin'olona hoe misy anona hono rapitsy eo amin'ny pale misy dokotera maimaimpoana dia nandeha izay. Antsy izay tsy manana volanda. Manavy dia mikohaka be. Indraindray misy indraindray tsy misy zao ny vola rehefa marary ianao tsisy ny vola fa rehefa misy ny vola tsisy marary. Ity izay efa dokotera firy ray nitondranany ity dia misy zavatra ao anaty masina eo. Dia niteny dokotera hoe didina hono ilay maso nefa izay tsy manambola ny didinany izany. Dia nisy niteny hoe andala hozy izy makeo Mahamasina fa ohatra misy fijerana maso aho. Dia izay nandalana ity. Mahatonga na mankaty an'ny fitsaboana maimaimpoana izahay sahirana. Tsy manambola entina any dokotera izay atao consultation. Fanafody koa mbola lafo be ny vidy fanafody. Tena ilaina tokoa anay majinika ilay izy fanampiana ao anay. Izay zao raha marary ary tsy manambola entina any dokotera dia miandro fahafatesana ao an-tsana. Fa raha mba misy ohatra izao zao fanampiana anay majinika dia tonga izahay. Mba mangataka ny filoham-pirenena izay mangataka miala rajoelina mba hijery anay majinika mba atao tohizina foana izany ilay fitsaboana maimaimpoana ohatra izao. Tonga anao eto ilay izy henoko tamin'ny olona akaiky. Hoe misy fizaham-pahasalamana maimaimpoana ety Mahamasina. Teo aloha teo izany aho ohatrany hoe marary foana ny nifiko. Dia nisy ny tena hoe tsy ampy kalsioma. Zao raha vao nanomboka ilay tetsy aloha izao dia hitako hoe mety tsara ilay ataon'zareo a. Dia tsara reo mba misy ohatr'izao mba hanararaotan'ilay olona an'ilay izy. Ny antony dia fiaraha-mahalala fa fizaham-pahasalamana no ataontsika eto a. Dia izany no antony anankiray atongavana anao fanamarihana sa verification an'ilay maso amin'ilay fanterana. Somary efa nahazo azo taona ihany dia efa tsy dia mahanina loatra ny jiro ohatrany tsy mazava ny écran. Ilaina, tena ilaina satria tokony mihitsy hisy an'izay foana izany a dia mba tsara le mba miaina le vahoaka fahasalamana satria io izany ny zavatra anankiray manaraka ny fandriam-pahalemana ny fahasalamana dia efa tokony hoe izay le izy. Nanamora ny asan'ireo mpisehatra ara-pahasalamana miasa ny fotony ny nijoroany sy ny rotsahany ny vadin'ny filohan'ny repoblikan-tsehatra nanao fanentanana toy ny fanaovana vaksiny. Iny nge ny amin'ny fotony nge atao hoe mitovy. Mitovy izahay sy ny vahoaka fa rehefa misy indrindra ny vadin'ny filoham-pirenena manentana amin'ny any tena manampy be dia be tompo satria hafa ihany a ny hoe ny aty amin'ny ambonimbony izany mijery a ny any amin'ny fotony any amin'ny fanentanana ara-pahasalamana tompo.
Ankehitriny, efa tafiditra anatin'ny politika ankapobeny fanjakana ny fanaovana ny fahasalamana manakaiky vahoaka toy izao karavany medikaly izao ary nazahoana vokatra sapahitanana izany satria efa valo alina sy efatretsy no vita manerana ny nosy miampy ireo olona eninalina mpisitraka tamin'ny andiany roa tamin'ny karavany medikaly natao tamin'ity taona ity. Tamin'ity taona ity tsika dia nanao karavana anankiroa tokony tombany fehinao satria ianao ny renim-piany karavany medikaly hatramin'izay a ny inisiativa anao a no nahafahanay nanao an'izay ary amin'izao fotoana izao raha tamin'ny voalohany dia nandeha rery ministera dia amin'izao fotoana izao tena tafiditra ao anatin'ny programa kapobeny fanjakana mihitsy politika kapobeny fanjakana fa natanterana an'izay karavany medikaly izay sy ny soins de proximité dia raha tamin'ity taona ity tokony dia efa 60,000 latsaka kely izay nisan'ny olona izay ny bénéficiaire an'izay karavany medikaly izay a tao anatin'izay édition anankiroa izay. Mangataka ny statistika tena anivon'ny fitaliavam-paritra rehetra manerana ny nosy hoe firy nisan'ny olona manao soins de proximité satria régulièrement ministère manao ihetsika ohatran'izao a dia 480,000 izay nisany en plus n'izay 80,000 izay a izay vahoaka any ambany ravinkazo any a izay atony ministère ny fahasalamana ary izay no akasitrana ny agent communautaire satria reo no agent de première ligne ny ministère ny fahasalamana. Tamin'ny mbola tsy nisan'ireo any dia somary ratsiratsy any ny indicateurny santé eto Madagasikara satria ambony be ny tahan'ny fahafatesan'ny zaza ohatra amin'ny resaka diare aretikibo any amin'ny tazo a fa noho ny fisian'izy ireo a izay mandray tanana ny olona voalohany dia ny tsara izany. Manomboka androany hatramin'ny 3 desambra hitetiny boriboritany enina eto Antananarivo renivohitra sy any amin'ny distrika Navaradrano ny karavany medikaly. Teo aloha mantsy dia ireo tany amin'ny faritra no nanaovana ny karavany medikaly. Tafiditra anatin'ny 16 jours d'activisme izay nanomboka omaly tamin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena anafoanana ny herisetra amin'ny anjady amin'ny vehivavy ity hetsika ara-pahasalamana ity. Nomariana omaly ny andro iraisam-pirenena anafoanana ny herisetra atao amin'ny vehivavy. Anatin'ny 16 jours d'activisme tanteraka isika ka asa mivaingana mipaka mivantana mponina eny fotony no iarahantsika. Raha ny mazatra dia ireo marary no manantona ny tompo-pahasalamana. Fa noho ny fahatsapana sy ny fahitana ny hazakazaka hatrea mponina andavanandro dia ireo mpitsabo sy mpiasa amin'ny fahasalamana no navondrona tamin'ny toerana iray. Anio talata 25 novambra no fanomboana ny karavany medikala. Raha mpitso alarobia ny boriboritany fahadimy eny amin'ny terrain de foot eny tsara honenana. Ny alakamisy ho an'ny distrika Navaradrano eo amin'ny terrain Akadikely. Ny zoma ny any amin'ny boriboritany fahatelo eny Antanimenabe. Ny asabotsy ny boriboritany fahaenina eo amin'ny terrain basket eo amin'ny commune Ambohimanarana. Ny alahady kosa dia andro fitsaharana. Ny alatsinainy indray mitohy any amin'ny boriboritany voalohany eny amin'ny Malakamina ary ny talata ny any amin'ny boriboritany faharoa eny Antanimora. Ity no karavana fahavalo ambiroapolo nataotsika ary fahatelo mamarana ny taona 2024. Nandritra ity taona ity dia manodidina ny valo alina ireo nahazo tombontsoa tamin'ny karavana medikala. Ny andiany voalohany tany amin'ny ilan'ny antsinanana namakivaky faritra 4 dia ny faritra Analamanga, Aloatra Mangoro, Atsinanana hatrany amin'ny faritra Analanjorofo. Ny andiany faharoa kosa dia niazo ny tapany Atsimonosy niainga teto Analamanga ihany nandalo ny faritra Vakinakaratra, Haute Matsiatra ary ny faritra Atsimo Andrefana. Koa aza misalasala ary manentana anareo tsirairay avy a anantona ireo mantianina amin'ny fahasalamana mandritra ny fotoana andalovan'ny karavana. Eto Mpamaranana dia manolotra fankasitrahana feno ho anareo mpisehatra tsy akanavaka ny tenako. Singaniko manokana ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miombonantoka ara-teknika sy ara-bolo. Misaotra amin'ny fifanomezan-tanana. Hita taratra tokoa fa isika rehetra dia samy matsapa fa sarobidy ny aina ary ny fahasalamana no voalokarena. Ny vahoaka salama tokoa mantsy no afaka miary sy miasa ankalalahana ary ny firaisankina sy ny fiarametantsika rehetra dia fanohitra entina mitondra fampivoarana ny maha olona sy fampandrosoana ny firenentsika.
trano eva manodidina 20 no hita mandritra ity hetsika fahasalamana manakaiky vahoaka ity. Ahitana ireo tolotra ara-pahasalamana samihafa, fahasalaman'ny reny sy ny zaza, fahasalaman'ny ativava, fahasalaman'ny tenda, maso, sofina, fahasalamana ankapobeny, fitiliana diabeta, VIH, tosidra, torohevitra maso ary fandrindram-piterahana. Amafisina amintsika hatrany moa izany fa mbola amin'ny fahatelo volana desambra no ifaran'izay karavany medikala hitetin'ny bobotany enina izay. Eo amin'ny fiaramiasantsika amin'ny firenen-kafa kosa indray a, taorian'ny Nosy Maorisy ireo firenena hafa efa namarin'antso an'ny Madagasikara amin'ny fanarenana sy fiatrehan'ireo rivo-doza nandalo sy mbola andalo eto amintsika. Dia ny vondrona afrikana indray no nanolotra fanampiana izay mitentina hatrany amin'ny $2. Ity volo ity moa izany a dia nomena tantanan'ny BNGRC. Natolotra ny solotena ny vondrona afrikana eto Madagasikara androany atao amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny sy ny taratasim-bola nateraka tomavo Nzara Randriantso. Antapitrisa maro ny fahavaozana nateraky ny fandalovan'ny rivo-doza eto Madagasikara isan-taona. Matetika azy tsy tafarana akory ireo tanàna dia efa misady ny rivo-doza mandalo. 7,700 ny isan'ny traboina mandritry ny fandalovan'ny rivo-doza gamaneny volana aprily lasa teo tany amin'ny faritra avaratry ny Nosy. Namela takaitra tamin'ireo distrika fatany amin'ny faritra atsimo sanan'ny Nosy ihany koa ny rivo-doza Alvaro sy Freddy teo anelanelan'ny farany taona 3,200 sy 7,200. Manoloana izany, nanao antsoavy ny firenena malagasy amin'ny fiarenana sy ny fiatrehana indray ity vanim-potoanan'ny fahavaratra ity. Efa namaly ny antso ny firenena hafa sy ny Nosy Maorisy, ny vorona afrikana indray noho izany no namaly ny antso androany. Fa betsaka ireo firenena izay naneho ny fahavononana any ampin'ny Madagasikara. Tany amin'ny volana marsa tany ity isika dia efa nahazo fanampiana tamin'ny firenena sasantsasany. Tamin'ny volana aogositra isika dia nahazo ny fanampiana tamin'ny governementa maorisiana. Ankehitriny kosa volana novambra izao dia mbola nahazo indray ny fanampiana avy amin'ny vondrona afrikana izay Madagasikara moa dia anisan'ny firenena mpanorona an'izany vondrona afrikana izany. Zava-dehibe ho antsika ny fisitrahana an'izao tolotanana izao. Izany dia midika efa misy firaisankina eo amin'ireo firenena mpikambana eo anivon'ny vondrona afrikana. Midika ihany koa fa miasa ny diplomasia malagasy mampahafantatra ny zava-misy aty amintsika ary mahay mametraka ny firaisankina, fa indrindraindrindra mahay manentana sy misintona ny fiaraha-miasa izay tadiavina sy ilain'ny Madagasikara indrindra rehefa ao anatin'ny fitoan-tsarotra. Efa anatin'ny fiomanana tanteraka amin'ny fiatrehana ny vanim-potoanan'ny rivo-doza ihany koa i Madagasikara amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny biraoa misahana ny loza sy ny tanidin-doza eto Madagasikara na ny BNGRC. Raha efa mianina tsikelikely ireo tanàna rava ny rivo-doza, azo heverina ny ampiasaina ny fanampiana tahaka izao amin'ny fiatrehana indray ny rivo-doza amin'ny taona manaraka araka ny nambaran'ny etat generalin'ny BNGRC androany. Miteny hoe efa tena voarina tanteraka ny zava-misy any avaratra satria ny tany avaratra ny tena vomafy. Fa saingy kosa efa betsaka ny ezaka natao ao anatin'ny fotoam-pahavaratra antsika amin'izao fotoana izao. Efa manantanina ny rivo-doza dia izay no mbola hierantsika tsy ho atotosika rehetra any amin'ny faritra avaratra akory raha ny sosokevitry ny BNGRC ireo, fa efa hoentsika miatrika sady ny taom-pahavaratra zay efa hitsahantsika amin'izao. Fa averiko indray mbola hitadiavantsika fankatoavana izay proposition na izay tolokevitra zay a any amin'ny gouvernement azadino, fa ny président national ny gestion des risques de catastrophe de Madagasikara dia andriamatoa premier ministre lehiben'ny gouvernement. Etsy ankilany ijery fotony zava-misy any Ambilobe ihany koa ny iraky ny vondrona afrikana. Mitera nitraka efa ny Madagasikara amin'ny fiatrehana ny loza ihany koa ity farany ka nangataka tamin'ny BNGRC ny ampiofana ireo mpisehatra amin'ny loza sy tadidin-doza any Burundi. Fantatra fa firenena 800 eto Afrika no efa nahazo fanampiana tahaka izao amin'ny vondrona afrikana amin'ny fiarenana manoloana ny rivo-doza. Mangataka kosa ny ametrahana mpamonjivoana ao Mananjary ny solombam-bahoaka Irmara voafito amin'ny distrika Mananjary a. Ny fisinaitra matetika moa izany no anton'izay fangatahana izay.
Rado Ramananjatovo. Matetika no hitrangana aintrandro amoizana fananan'olona anatiny indraim-pimasina eo amin'ny distrikan'ny Mananjary. Olana amin'ny famonjena ireo trangana aintrano nefa hoy ny solombavam-bahoaka Hirimara voafidy tao Mananjary ny mbola tsy fisian'ny mpamonjivoina na dia efa renivohitry ny faritra aza i Mananjary. Nangataka ny ametrahana mpamonjivoina ao Mananjary noho izany ny solombavam-bahoaka Hirimara. Nandritra ny fandaniana ny volavolan-dalàna matsina raha mbola avy hatrany ny vokatry ny fiovavahan'ny toetrandro sy ny toana ara-tsosialy ary ny fanampiana ireo orinasa madinika izay natao teny Tsimbazazandroany. Tena rehetra tany amin'ny moseraka sy mosamanany satria ny trano ny ankabiazan'ny olonana vita amin'ny falafa amin'nyrapaka amin'ny raty poteany aitrano maliona re mba sina pompier mba sidompier ao manaza ao mbonana azy a zay vao mandeha manakara mandeha makaro farafanana tia isantaona zahay de may foana ny trano amanzatry ny olona Nangataka ihany koa ny anamboarana ny trampokon'olona any an-toerana izay ravanao ny fandalovan'ny rivotozan'ny sesy na mpitondra takaitra ny distrikan'ny Mananjary ny solombavam-bahoaka Dr Maurice. Ngamba rotona lasa pitona lasa ngamba zay tao amiko foana ny cyclone io ka ny tetika asa ohatran'izao a de tena mamaly ny hitahitam-bahoaka any amin'ny fotona fa mba fangatahako monsieur le juge a nandritra an'ireny fandalovan'ny basra eny cyclone fredy ireny a sy eminaty a tao amiko tao zany samba tanteraka ny trampokon'olona zay ahafahana mandray traboinakany amin'ny arivo mahery sahirana misy zay zao a mitatoerana sina raha ohatra ka ao amin'ray cyclone fa misy le famorenana an'le acume le abri communautaire d'urgence multiple usage efa mandeha izy io a fa iny ty atoerany tapany rehefa fa tena ilaina misy a ny anaovana ny trampokon'olo io a zeo zahay. Nanaovany antso teto ihany koa ny anamboarana ny birao fananantany ao Mananjary izay simba tanteraka. Mba ho fikajiana ireo antota taratasy rehetra mahakasika ny fananantany ao Mananjary. Manampetsaka amin'ny famahanan'ny olona ny fotony misy iada famatsiam-bola tantanindreo solombavam-bahoaka ho an'ny fampandrosoana. Miainga avy amin'ny filana sy ny fangatahan'ny vahoaka ifotony ny fampiasana azy io ho an'ny distrika Moramanga faritra loatra mangoro araka ny nomafisa solombavam-bahoaka voafidy tao amin'n'ity distrika ity. Nyandindin'izay rahantsika amin'ny antoniaina martina. Nisy ady na ny famatsiam-bola ho an'ny fampandrosoana ifotony vola tantanany solombavam-bahoaka samy misitraka azy io ny distrika tsirairay avy. Ho an'ny distrika ny Moramanga nampiasany io vola io ho famahany ireo olana hitaraina ny mponina ifotony. Kômina efatra Andaingo, Bembary, Analasoa ary Ambatovolo no nahazo ny anjarany indray tamin'izany. Teto nahazo fampitaovana ireo sekoly CEG sy EPP ary ireo tobim-pahasalamana. Fanampin'izay ny jiro manazava ny tanàna natao hiadiana amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Ireo a dia fitaovana nainga avy any amin'ny etaetan'ny vahoaka satria izahay ilay midina fotony ireny a dia mahita hoe reto ny olana amin'ny eny fotony eny zany. Tadidintsika tsara angamba fa nisy fotoana tena nitrangana tsy fandriam-pahalemana teto amin'ity distrika Moramanga ty somary nafampana dia tamin'ireny moa dia nangataka ny olona hoe zahay a mba meo jiro fa anisan'ny zavatra manahirana anay aty amin'ny rehefa maizina ny andro a amin'izay tsy fandriam-pahalemana zay dia tena mamaly izahay ary betsaka mihitsy a ny jiro a zay tena efa naparitaka ny ataontsika hoe jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro na ny lampadera solaira. Tanteraka ny fanampy napetraky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tsisy distrika na kômina ho adino intsony amin'ny lafi ny fampandrosoana. Betsaka ho ny solombavam-bahoaka ny olana ifotony izay voava amin'ny alalan'ny siadio izany tena atao mangarahara ary izay mihitsy miditra ity fotony mba ho fantatry ny vahoaka hoe mangarahara ny fitsinjarana an'izany fitaovana zany a ary tsy misy na kômina raisa tsy hisitraka an'izany dia mbola ito moa zany a amin'ireo kômina maro samihafa mandrafitra nytya distrika Moramanga ty. Ka raha rotinay noho izany a ny fisaorana manokana ny andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina sy ny fitondram-panjakana fa dia manampy betsaka ny fampandrosoana ety fotony a ny fanomezana n'io tetibola ho an'ny siady io.
anisany tanjona ho an'ny distrika ny Moramanga amin'izao fepitaom-piasana solovam-bahoaka manarak'izao ny ananganana toeram-pitsaboana madinika eny Fotony miaraka amin'ny fampitaovana amin'ny alalan'ny famatsimbolan'ny SIADIO ary ny fanazavana ihany. Vaovao ny sosialy kosa indray, tanora lasy vavy manana fahasembanana misa 70 indray no notolorana fitaovana hoentiny hasavetranana ny kit de démarrage. Somary mpakasitrahana androany taorian'ny fiofanana izay notanterahan'izy ireo teny anivon'ny ivotoerana nasionaly fampiofanana arakasa ho an'ny olana manana fahasembanana dia tsy ampandrin'omby. Ho afaka hitrany sehatry ny asa avy hatrany moa izany izy ireo isany koa ny asa afaka aleotena, isany kosa ny asa dia anaraka fiofanana arakasa eny anivon'ny orinasa. Io brasa manana eo amin'izany anjara Ratsimavelo. Tafiditra trany ao anatin'ny tanjona amin'ny fampiroboroboana ny lafy maha-olona dia tsy diso anjara fa nisitraka fampiofanana maro lafy ihany koa ireo olona manana fahasembanana eo anivon'ny ivotoerana nasionaly ny fampiofanana arakasa ho an'ny olona manana fahasembanana eny ampandrin'omby. Tanora lahy sy vavy misa 70 no nahavita fiofanana momba ny taovolo, taozaitra, ny haitao arakajy mirindra, ny fikirakirana ny sary sy mifeo sy ny maro hafa ka notolorana marim-pakasitrahana androany niaraka tamin'ireo fitaovana hoenti manatanteraka ny asa na ny kit de démarrage mifanaraka amin'ny lalam-piofanana nosafidiny. Ny tetikasa izay niarahany salah tamin'ny OIT sy ny ministeran'ny fampianarana teknika sy fanofanana arakasa ary ny ministeran'ny asa, ny fampananana asa ary ny asam-panjakana, ireo ministera izay miahy ity ivotoeram-panofanana ireo manana fahasembanana ity. Marihana fa fiaraha-miasa niaraka tamin'ny OIT izy ity tonga eto moa ny solotenany ny anatrika ny ahiany izao fampiofanana izao dia izay no anaovana hoe tena zava-dehibe ho an'ireo ankizy ireo satria manomboka androany dia hiditra misehatry ny asa ireo zaza ireo rehefa nahazo ny fampiofanana. Dikan'izay zavatra goavana fandresena lehibe ho an'ireo zaza ireo izany tafiditra ao anatiny koa ny politika mpanjakana ao anatin'ny andro hoe fampivelarana maha-olana dia ao anatin'izay ireny olona manana fahasembanana ireny satria tadio fa malagasy olona mananjoa ohatrantsika rehetra ihany izy andro fandresena ho azy izany ny andro androany. Efa nisy ny dinika narahan'ny ministera rotonta tamin'ny fivondronam-ben'ny orinasa na ny GEM eo amin'ny fandraisana ireto tanora manana fahasembanana ireto eny anivon'ny orinasa mba tsy hovesatra eny anivon'ny fiarahamonina izy ireo. Misy ny tonga dia hiasavetrany ary misy kosa ireo anaraka fiofanana arakasa. Fampiresahana amin'ny ireo fivondronam-ben'ny orinasa moa amin'izao fotoana izao dia ny ahafahan'izy ireo mandray an'izy ireo hiasa fa eo ihany koa ny stage izay mety efa ahafahan'izy ireo miaina dia ny mbola ao anatin'ny fiofanana ny atao hoe fiainana arakasa satria izay no ahiahy an'ireo orinasa hoe manahoana no fahafahan'izy ireo mivelatra sy miasa ny anatina toeram-piasana dia izay no ezahanay isin'ny fifampirarahana miaraka amin'ireo fivondronam-ben'ny orinasa ihany koa mba ahafahan'izy ireo sahady mahafantatra ny miandry an'izy ireo rehefa vita ny fianarany atao amin'ny centre na formation professionnelle dia miatrika an'ilay asa amin'izay izy rehefa avy eo. Ny OIT dia nanamafy hatrany nandritry ny hetsika fa vonona ny anampy an'i Madagasikara amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny asa ho an'ny saranganolona rehetra tsy anavahana. Vaovao samihafa kosa indray naneho ny vokam-pikaroany androany ireo mpianatra commissaire de police sy officier de police izay misa 80 misalotra ny andihan'ny manampy teny amin'ny ENSP na ny sekoly ambony ho an'ny polisy pirenena Ivato. Ny andinindin'izay ho tanteriny felanrakotory solontsika sy anjara Ratsimavelo. Ny farana androany ny fanohanan-kevitra nataon'ireo mpianatra ho commissaire de police officier de police adindihan'ny manampy izay nanaraka fiofanana tao amin'ny ENSP na sekoly ambony ho an'ny polisy pirenena Ivato. Raha tsy hihevina dia niditra ny sekoly tamin'ny volana oktobra 2023 ireto mpianatra ho manamboninahitra ambony misa 30 sy manamboninahitra misa 50 ao amin'ny sekoly ambonin'ny polisy pirenena ireto ka isan'ny fanamariana ny famaranana ny fiofanan'izy ireo ny fanohanan-kevitra ankoatra ny lanonana famoana ny fomba ofisialy izay ataony volana desambra izao. Fiofanana fototra amin'ny asan'ny polisy ary fiofanana momba ny filamina mahoaka na ny sécurité publika no nataon'ireo mpianatra ho manamboninahitra ambony na élève commissaire de police. Mahazo diplôma master 2 amin'ny lalam-piofanana momba ny filamina mahoaka araka izany izy ireo tamin'ny fikaroana izay nataony nandritra ny 2 taona miampiny maripahaizana maha commissaire de police. Ny mpianatra ho manamboninahitra kosa na élève officier de police dia mahazo diplôma officier de police izay mitovy lanja amin'ny master 1.
Ny soutenance dia dingana farany amin'ny fiofanana eto amin'ny sekoly satria tao anatin'ny roa taona dia niditra tamin'ny fianarana zareo. Dia tao anatin'izay koa ny tile hoe fikaroana ary fanehoana apabe maso izay vokatry ny fikaroana izay moa no zavatra nisy teto tao anatin'izay telo herinandro izay. Mialohan'izay dia fanavita ihany koa zareo ny examen final na ny fanadinana famaranana. Fa ny tena mazava-dehibe moa nyity sotenansa ty dia ohatran'ireo sekoly ambony rehetrarehetra izay takiana amin'ny fanomezana ny diplôma na ny maripahaizan' zareo. Eo any komisera de polisy manokana dia takiana izy io a mba azahoana n'ilay diplôma maha komisera de polisy an'ireto mpianatra ireto izay misa 30 moa zareo, ary eo ihany koa ilay diplôma azahoany an'ilay masterra en sécurité publique. Ho an'ny officier de polisy indray moa zany a mba azahoana an'izay diplômany officier de polisy zay dia nanao soutenance ihany koa zareo a, ary androany zany dia ny farana tanteraka izany. Manaraka ny lalam-piofanana LMD ny sekoly ambony ho an'ny polisy pirenena ary nanomboka tamin'ny taona 2020 dia tsy tapaka mpianatra tao amin'ny sekoly. Ny tapaka ny volana desambra izao indray no hiditra ny andihan'ny manaraka raha toa ka efa misy ny andihany nahavita fiofanana nandritra ny herintaona ao amin'ny ONSP ankehitriny. Ny aio madrana ny fikambanana ara-toekarena eo amin'ny Madagasikara Japon dia mikarakara ny herinandro ara-toekarena. Androany sy rahapiso etsy amin'ny Garasoa rano fotoana ihany koa ahafahan'ny firenena roa tonta miomana amin'ny fandraisana anjara Madagasikara amin'ny fihaonana tampony TICAD-9 amin'ny taona 2020. Etsy ankilan'izay ihany koa hivadika hotrany be an'ny varotra any Japon izany aloha ny fikambanana aio madra any mafisan'izay fifandraisana ara-toekarena eo amin'ny Madagasikara sy Japon izay. Itsy farany ihany koa efa manohana antsika tanteraka amin'ny tetika zava-pandrosoana samihafa nateraka Otomavo Njara Randriantsoa. Hipetraka horoy ny fifandraisana ara-toekarena eo amin'ny Madagasikara sy Japon ny fikambanana aemaja na ny fikambanana ara-toekarena eo amin'ny Madagasikara sy Japon izay hivadika hotrany be ny varotra ny Japon amin'ny taona 2020. Manamafy ny fifandraisana ara-toekarena misy eo amin'ny roa tonta, ny fanakalotra kefa sy fahaiza-manao, fa indrindra ny anamafisana izay fifandraisana ara-toekarena izay hifototra amin'ny andro telon'ny politika ben'i Madagasikara no tanjony. Ny fifandraisana anjaran'i Madagasikara amin'ny TICAD passive dia anisan'ny sehatra amin'izany ka efa iomanana denizao fa ny fanazavana. Tratra ny tanjona mamadika ny association de la chambre mixte any Japon, izay zany zava-dehibe fa ny ao anatrehan'izay zany manolo tanana koa zany zay amin'ny secteur privé malagasy rehetra fa tsy ny association aemaja ihany mba anomana zany ny fandraisantsika anjara mavitrika any amin'ny somety natikany dia maholona zany fa zay ny tena zavatra ngeza be. Ary amin'ity atelier ity zany dia ny représentantiny jaika melabelatra momban'ny importance an'izay, ary izay koa dia tafiditra ao anatin'ny politika mpanjakanantsika le tenenina teo le trois pilierny politique générale de l'état zany reo zavatrareo zavatra fantohanay na secteur privé ary dia mitovitovy amin'izay ny treretinay hoe hotratrarina le fomba fanaovana développement amin'ny japonais zany le dinamika tenenina teo fa tsy izay rery hoe tsika angalatahaka fotsiny fa le tenenina teo hoe co-création le izy a tsika samy mba manana ny fomba fampandrosoantsika koa dia mifampianatra zany le izy. Raha itodiana ny sehatra efa iarahan'ny Madagasikara sy Japon miasa dia voakasika amin'izany ny lafi ny fodrafitrasa maro anisan'ny goavana indrindra ny fantarana ny serana tsy amin'ny toamasina. Voakasika amin'izany ihany koa ny lafi ny famatsiana rano sotro madio sy ny lafi ny fidiovana sy ny fanadiovana araka ny fanazavan'ny ministra tompony andraikitry androany. Dia vo misoniavina voangana ny fanatsarana fanamafisana ny ranon'ny toamasina izay mba elana amin'ilay fisedrana olana aoriana zany na dia hoe mbola tsy hita misy olana be ary izy. Dia izao dia efa mafisana sy ampitomboina ohatra ndra dia ny firenena japonais no matsivola fanomezana an'izay fanamafisana izay fanamafisana hatrany amina 5 tapitrisa litatra isan'andro
Betsaka na ny fanaovana ny fako eto Antananarivo hitanareo ireny fiaraha-miasa camion be dia be izay anaovana ny fako ireny izay no mahatonga antsika amin'izao efa mba mandeha araka ny tokony ho izy ny fikarakarana ny fako miaraka amin'ny commune izany. Izany rehetrarehetra izany izany eo amin'ny sehatry ny rano sy ny fanadiovana ohatra ary mbola manantena ary izay mifampiresaka amin'izao fotoana izao eo ihany koa ny fifampiresahana amin'ny aemantsara ny amin'ny hafahana mampitombo ny ambainday any amin'izay fiaraha-miasa misehatra ny rano fa tsy izay fotsiny. Mikarakara ny herinandro ara-toekarena androany sirapitso eo amin'ny karasoarano ny aemaja na ny fikambanana ara-toekarena eo amin'ny Madagasikara sy Japon amelabelarana ireo sehatrasany ho an'ny taona 2020. Eo amin'ny sehatry ny fizahantany kosa indray nanatanteraka atrikasa fanaovana jerototika sy fijerenany ho avy mahakasika ny fampianarana amin'ny sehatry ny fizahantany ny confort na ny fikambanana sekoly sy ireo mpampianatra fizahantany eto Madagasikara ny rana tamin'ny ministeran'ny fizahantany ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny ministeran'ny fampianarana teknika tanjona anatin'izany rehetrarehetra izany dia ny anatsara ny tontolon'ny fizahantany eto antsika entina ihany koa anatrarana mpizahantany iray tapitrisa amin'ny taona 2020. Rotsisarakoto malala fandresena miray. Mila fanomanana goavana ny fandraisana mpizahantany iray tapitrisa mitaky fahaiza-manao sy traikefa izany. Ankoatran'ireo tolotra maro efa napetraka ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny fizahantany sy ny asatanana isotonan'ireo mpizahantany dia omena fiofanana koa ireo mpisehatra entina anatsarana ny tolotra ka nitanterahana omaly izany ho andreo fikambanany sekoly sy ireo mpampianatra fizahantany eto Madagasikara na ny confort. Atrika safarany any erahany be sy ny maro dia tamin'ny taona 2020 nandritra ny UTM 2015 quatrième édition. Ny zavatra endrasana amin'ny ahoana no hafahana mahatratra ny fandraisana mahafa-po ireo mpitsidika iray tapitrisa izay andrasantsika afaka telo taona izay ny ngezabe indrindra. Faharoa, ahoana ny hafahana mampitombo ny isan'ireo mpampianatra satria ny mpampianatra amin'izao fotoana tsy manana ireo rijateny mifehy ny asan'ny mpampianatra fa dia mpampianatra fe mpampianatra fotsiny. Zava-dehibe ny fampiofanana hoy ny ministry fizahantany. Mila ampitoviana koa ny fahaizantsirairay amin'ny sehatra io. Mbola betsaka mantsy amin'izao ny tanoraliana amin'ny fizahantany nefa tsy afaka noho ny antony arabola sy ny tsy fisian'ny toeram-pampiofanana any amin'ny faritra misy azy ireo ohatra. Mbola vitsy kely ny olona afaka miditra amin'ny fitoerana fianarana amin'ny sehatra maro ohatra hoe ny tsy fananam-bola amin'ny fiofanana. Misy koa ny tsy afaka miditra satria voafetra ihany koa ny toerana amin'ireny fianarana ireny. Ho an'ny olona any amin'ny faritra koa izay tsy manana itoerana amin'ny fiofanana amin'ny resaka fizahantany sy ny toerana fandraisam-bahiny ary ny toeram-pisakafoanana dia olana izany. Dia natao izao mba hamatianina ny tanorantsika malagasy sy ireo mpisehatra rehetra amin'ny fizahantany mba hanatsara antsika ny kalitao amin'ny fandraisam-bahiny mba ho faly ny vahiny eto Madagasikara rehefa miverina mba mametraka souvenira tsara amin'ny fisidihan'zareo any Madagasikara. Maro ireo mpiara-mombina antoka amin'ny ministeran'ny fizahantany sy ny asatanana ny fampiofanan'ireo mpisehatra isan'izany ny FMFP ny OIF ny Artisans sans frontières sy ny sisa. Naomby kosa ny hetsika tsenabe ny fizahantany andian'ny fahavalo sy ny tsenabe ny asa tanana andian'ny voalohany no tanterahana tetsain'ny kianjambary mahamasina ho ireo mpandraraha nandray anjara tamin'ny hetsika na dia nisy azany oram-be niteraka fiantraikany tamin'ireo trano eva sasany dia afaka nanao fampafantarana ny tolotra ireo mpandraraha tamin'ny fizahantany sy ny mpanao asa tanana. Isan'ny tena nahaliana ny mpitsidika izao ny voyage organisé raha ny fanazavana trany maro ihany koa ireo mpianatra ny liana tamin'ny tontolon'ny fizahantany sy ny asa tanana raha ny hita nandritry ny telo andro na natanterahana ny hetsika. Fa ny ova ho hiasa kosa ny telomana nomboka izao ary ho afaka jifaina amina firenena misy dimy aty Afrika dia Tanzania, Togo, Senegal, Comore ankoatra ny eto Madagasikara. Ny telomana moa izay rahantsika malala fa dia orinasa malagasy mitana ny laharana fahaenina aty amin'ny kontinanta afrikana.
felanako tarsolo anjara atsonavelo tsy mitsahatra ny miovaova sy miazakazaka ny fivoaran'ny teknolojia amin'izao fotoana tsy mikely soroka fa manandratra avy ny madagasikara eo amin'ny sehatry iraisam-pirenena amin'ny fanatraran'izay fivoaran'izay ny telma amin'izao fiovana ho lasa hiasa izao nampahafantaran'ny telma ny vahoaka mpanjify tamin'ny fomba ofisialy dia tsy amin'ny novotely livandry izany androany tolakandro fiovana goavana eo amin'ny endriny maro lafy arak'izany no entin'ny fiovana anarany ity je vais prendre les opportunités aujourd'hui pour Madagascar au niveau des pays africains c'est un champ de possibles qui s'ouvre c'est un monde sans limite qui s'ouvre aujourd'hui aussi bien pour des opportunités de carrière mais aussi pour l'amélioration de nos produits et de nos services nous irons encore plus loin dans l'expérience auprès de nos clients que celle-ci soit la plus consistante sans effort de qualité et nous voulons être sûrs que nous donnons le meilleur de la technologie à nos clients et ça quel que soit l'ensemble de nos pays d'opération de Madagascar au Sénégal, au Togo, aux Comores, à la Tanzanie, partout. Mpiaramiasa amin'ny orinasa vivahitra amin'izay ny orinasa Telma ary antenaina fa mbola hitoetra any izany fiaramiasa any na niova aza ny anarana. Miaramientana amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny UNESCO amin'ny fanatsarana hatranny tontolon'ny fanabeazana eto Madagasikara nisy androany atrikasa izay nandraisan'ny roa tonta anjara. Atrikasa ihany koa nentina nandinihana niaraka ny fanavaozana ny drafy fampianarana sy ny teny ampiasaina hoenti mampita ny fampianarana. Publi reportage. Vonona ny anome tolontanana amin'ny fanatanterahana sy fampiarana ny drafy fampianarana vaovao eto Madagasikara hatrany ny UNESCO amin'ny alalan'ny BIE. Isy ny fanomezana fiofanana ireo mpampianatra ho fanamafisana antraikefan'ireto varany ary indrindra ampifanaraka izany amin'ny faritra 20 manerana ny nosy. Isy ihany koa ny tantsoroka mikasika ny fandaharam-pianarana manomboka amin'ny kilasy karaboly ka hatrany amin'ny ambaratonga faharoa. On va regarder tout le système de petite enfance, éducation primaire, collège et lycée, et bien assurer que le niveau de matériel scolaire qui va être reflété dans le curriculum est bien aligné au niveau de tous les élèves, que les niveaux petite enfance, primaire, collège, lycée sont alignés et progressifs, et que tout le matériel scolaire est aussi très important, la formation des enseignants, pour assurer que les enseignants, sans enseignants bien qualifiés, la réforme du curriculum ne sert pas à grand-chose. Donc les enseignants aussi vont être formés, alignés à le curriculum qu'on va développer, qui va refléter évidemment le besoin malgache. Tanjona ao anatin'izao fanovanany programa mpampianarana izao ny fanatsarana ny fampitanany fianarana sy fanabeazana omena ny ankizy atolotry ny BIE eo anivon'ny UNESCO izay ompana indrindra eo amin'ny teny ampiasaina hoenti mampita ny fampianarana. Ny BIE dia rafitra iray eo anivon'ny UNESCO mijery ny fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana ary ao anatin'izany indrindra ny rafim-panovana ireo programa sy ireo curricula ampiasaina ahafahana ny tanjona dia ny manatsara ny fampitana ny zavatra atolotra an'ireo ankizy. Ny olana mipetraka mantsy dia indraindray sakana ny fanolorana ny fahalalana ny teny ampiasaina ary indrindra no anisan'ny nodiniana manokana tamin'izany hoe inona ny teny ampiasaina mba hahatonga ny mpianatra mahazo kokoa ny zavatra izay ampitaina aminy. Ny faritra Diana sy Analamanga no nanaovana fanadiadiana ary namoahana ny tsokevitra fa ny tendreny ny teny mpiaramonina no mora kokoa ampitana ny fampianarana. Teny ireny tsy voatery hoe dialekta na ilay teny ofisialy fa ilay teny ifampiresahan'ilay fiaramonina amin'ilay ankizy. Raha ohatra isika zao fotsiny eto Antananarivo ny teny hoe mihiba, mety sarotsarotra ny andraisan'ny ankizy an'izany mihiba zany. Fa ny faritra hafa izany mihiba izany dia mazava tsara aminy. Izany hoe ilay teny reny mihitsy izany no ezahana ampitaina satria izay koa ny diagnostika hita hoe moramora kokoa ho an'ny ankizy any mandray ny fanabeazana avy amin'ny alalan'ny teny reny. Izany nefa tsy midika akory hoe tsy hiditra ao anatin'ny hoe fidiran'ny teny hafa tsika ao ariana fa miditra tsikelikely fa ny beazana aloha dia ny teny reny.
Nisy androany ny atrikas, ny arahany ny ministera fanabeazam-pirenena sy ny avy eo anivon'ny UNESCO, nentina nandiniana ity programa NAS ho fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana sy fampianarana eto Madagasikara ity. Vito! Dans une coupe de flash? What's your sign? Kobayna Flash, votre fonotso, mes vitamines à 10 mètres pour l'eau, si la minérale, mes fonds à 10 mètres pour l'eau. Vita Yonio, vous gardez la voie nutrition. Kobayna Flash! Yay! Vegna Kaiwe! Makingeri, am vidiny 100 ariary monja, tsiro chocolat mandarine, B vitamine, sotrikaina natoraly. Musli! Tolotra haina, vokarin'ny Nutrizaz sy ny chocolaterie Robert. Izao kosa isika dia anaraka ny akony fampielezan-kevitra ho an'ny FFCN ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna. Aorianan'izay ihany koa no hitondrana aminao ny La Quotidienne Viva Football. Ny namana Rotsika Isaly Rakotomalala no hitondra aminao ny vaovao amin'ny fiteny frantsay. Ny tenako manome fotoana ho amin'ny Rapitsoa indray velona toko. Deuxième arrondissement. Satia, il y en a renou y santa transan. Ou ben tananana tan arrivo, si manavaka vacanisanis. Refa soukioula, refa raimangenia, tia ou tserine, afkoun mon banario. Ou tserine, ni fita terana, wan soukioula. Efa volamna, merakam ni reptat, famisioura. Voa tokana ahafahanareo mandeha taxi be amin'ny vidiny mirary. Misy safidy anakifito ao fa iray ihany no renim-pianakaviana. Ary tsika rehetra tsy maintsy mandresy miaraka. Tu me l'as dit, tu m'as fait des bons balles pour ton tour à trésor. Tu me chopes de tes mythes dans votre caractère. Tu me sortes, madame Yarnana, tout quoi, famille, ça n'est rien de tout. N'a sur ma soie, n'a spar, n'a pas sa poune. Tu n'as pas de l'aide, tu vas me tout cas, tu as des rétrains, tu me sortes tout quoi, un remontre manacarifa soie, banane, tu tailles manacarifa tout quoi, tu as un bénus de sauce Christi tout beau, of Tania Satoni, Arulan Soma Charge. Ben tanana na tanana rivo numero 7. Yeah.
amin'ny any ampiasana fa amin'ny raitra ambin'ny folo desambra dia tsara mendrika ary azo antoka ny mandritsabato numéro 7. Izy no Andriandriamasoro, kandida ben tanana eto Laniaro, larina fahivatra amin'ny bileta tokana natolotry ny vovonana Irmar. Ity kandida ity ihany koa dia efa nahasotrodrana va manoray aman-dreny an-tanàna isaky ny fokontandraika ambin'ny folo eto tampon-tanàna ny eto Laniaro iray volana lahy izay. Efa nanomboka ny fampielezan-kevitra ity kandida ity niaraka tamin'ireo lisitra mpanolotsaina kominaly miaradia aminy. I Andriandriamasoro dia isan'ireo tanora manam-pahaizana na vita fianarana ary efa mpisehatra amin'ny lafin'ny toekarena sy fampandrosoana efa ela teto amin'ny faritra Nosy. Teboka efatra no noviana entiny ampandrosoana ny tanàna ny Taolaniaro ka ny lehibe indrindra amin'izany dia ny fampandrosoana mangava amin'ny safidin'ny vahoaka isaky ny fokontany. Eo koa ny famoronana asa 500 serivo ho androtsiana sy ho anivon'ny fokontany samihafa. Ny vahoaka sisa no andrasana androtsaka ny vato no anty kandida larina fahefatra eto Taolaniaro ity araka ny fanentanana natao tao amin'ny fokontany Antanambaony sabotsy lasa teo. Amin'ny 11 desambra sika mba miangavy ao mandehana mifidy manantena anareo izy lavitro be ariky zao Andry Rajoelina président sika zao mba nanome toky mety olo ity gnatokisako gnanay ny propagande fitantaragny programmana tsy misy afa-sy ny programmana asa ihany tsy mandany fotoana miresaka kandida satria zahay dimy io mataony lasaky samby tia ampandroso ny faradofay. Ny programmana asanay dia efatra avao koa satria 4 ny numéro 44 sy mataodala ny aingavy amin'ny mangarahara ny programma voalohany faroa dia ny tetikasa miainga avy amin'ny vahoaka ino tianareo atao amintsika nareo manapaky zao gn'atao vomera zao mpiasanareo mpanatanteraky nareo ny patron no fahatelo famoronana asa 500 sy arivo misy gny manao debat amin'izay hoe atao akory mamorona an'izao ny fahaefatra nofa mipetraky zay asa zay de hametraky sika ny tranambo averegna tranambo. Mbola maneho ny fitetezinareo fokontany atao amin'ny kommuna Taolaniaro ity kandida ity ahafahana mitondra fanazavana mikasika ireo vinanasany. Efa tsy zoviana amin'ny vahoaka ny tsiromandidy intsony ao anatin'ny renivohitry Bongolava ny kandida larina voalohany natolotry ny vonona Irmara Mananjara Jaona. Izy no anisan'ireo ben'ny tanàna niavaka indrindra satria iditra amin'ny fitoam-piasana fahatelo izy amin'ity fifidianana ity. Tanora nitondra ny traikefany nampandroso ny tsiromandidy sy nampiray ny vahoaka atao amin'ny kommuna ny tenany tsy manana fotoana anaratsiny ireo kandida mpifaninana izy raha ny nambarany fa tanjona tokana no apetrany dia ny fampandrosoana ny tanàna ny tsiromandidy. Mpiray fikambanana ny olona lasa loha no enjehana sa tsy marina izay ary ny olona izay mbola tsy nitantana no tsy manatsiny izany a dia ilazako amintsika hoe aokatsika tsy ho taitra ny zavatra ambaran'ny kandida namana satria fifaninanany ity ary ny tena koa isika rehetrarehetra tsy afaky ny amaly fa isika no mandinika hoe tena izay tokoa ve ny mpiray fikambanana amintsika. Maro ireo fikambanana sy antoko politika manoana ny kandida larina voalohany natolotry ny vovonina Irmar ao tsiromandidy. Tompontsoan'ny tanàna no nanosika azy ireo anoana ny kandida Irmar ka ajanona amin'izay ny fankahalana noho ny resaka politika. Isika izao a
dia anisany hoe natambatry ny fihavanana raha mijery zao tsika atao kilany ato dia ao ny antoko izay irotsahantsika dia ny TGV fa mijery koa tsika ny atao kilany ato dia ao ny antoko tim marina zany sa tsy marina fa eto tsy misy mifanilikilika eto fa samy zanaky ny tanànatsika ny tombontsoan'ity tanàna tia no jerentsika ao anatin'izao hoe fifidianana izao. Ny antso ireo fikambanana sy antoko politika manoana azy ny kandida Irmar Mananjara Jaona irodorodo androtsaka amin'ny vaton'ny kandida laharina voalohany natolotry ny vovonina Irmar amin'ny 12 desambra ho avy izao.